Tranao zahay ry Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Nitahy anay ianao, nitantana anay, nandritriny ny heritaona iny ka afaka miverina soa aman-tsara eto indray, miatrika izao isan-taonany tobo lehibe soa tanàna izao. Sotranao ny tantananao anay tsirairay avy reto zay efa tonga eto, ary tasio zay rehetra mbola mikasa hamonjy izao fotoana izao. Ianao no hoivo ny fivoriana rehetra. Amin'izao ora sy fotoana izao ry Jesosy Kristy tomponay io, dia tonga amin'ny fotoana izay handrenesanay ny hafatra voalohany avy amin'ny teninao zahay, ka ny angatahana aminao fanahy masina mba hialohavanao lalana ao am-ponay ao, ahaizanay mandray izany teny izany. Dia mitenena aminay araka ny fombanao, voavonina ny hiainonao zahay, ka ny feo rehetra izay manakana ny teninao tsy hanjaka ao amin'ny fiainanay dia aza velanao hiteny eto fa mpangino. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay, amen. Ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra ao amin'ny fandaharam-potoanantsika hambara amin'ity alina itya dia ao amin'ny filazantsara araka ny Lioka. Lioka toko fahafito ny andinin'ny faharaika ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Toy izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary taoriana kelin'izany Jesosy dia nankany amin'ny tanàna tao hoe Naina, ary nanaraka azy ny mpianany sy ny vahoaka betsaka. Ary rehefa mbita eo akaiky ny vavahady ny tanàna izy, dia indro nisy fatin'ny lehilahy anankiray nentina ny voaka, izay zanaka lahy tokany reniny sady mpitondra tena ravehivavy. Ary nisy vahoaka betsaka avy tao an-tanàna nanaraka azy, ary noho ny nahitany ravehivavy ny tompo dia honena azy ka nanao taminy hoe aza mitomany. Ary nanatony izy ka nanendry ny tranony vorona dia nijanona ilay ny lanja. Ary hoy Jesosy, ry zatovo, hoy izaho aminao miarena. Dia niarina ny maty sady niteny, ary dia natolo ny andreny tamin'ny reniny. Ary raiky tahotra ny olona rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra hoe mpaminany lehibe no efa nitsangana eto amintsika, ary Andriamanitra efa nitsinjo ny olony. Dia niery tany Jodia rehetra ny teny teny amin'ny tany manodidina rehetra nilazan'i Jesosy ny amin'izany zavatra izany. Amen. Ry ray masinao manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala, ho aminareo ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Iarahantsika mahalala fa ny filazantsara dia tsy hafa fa fitantarana ny amin'ny Jesosy sy ny asany. Amin'ity Lioka toko fahafito ity dia misy asa fanasitranana ataon'i Jesosy, eo koa ny asa fahagagana ataony. Nosotranin'i Jesosy ny mpanompon'ilay kapiteny ka nilazany hoe lehibe ny finoan'io kapiteny io. Manao fahagagana indray Jesosy amin'izao ananganany ny zanaka lahy tokany mpitondra tena tao Naina izao. Efa isany fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra ireo zavatra ireo, na dia tsy ny fanevantsika azany hoe fa raha sino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Honena andravehivavy mpitondra tena Jesosy. Rehefa honena ity vehivavy mpitondra tena ity izy, dia tsy mitovy amin'ny sasatsasany rehefa misy zavatra mahonena azy dia
eo no mitsetsetra na izay ataony dia mangotsokotsoka anaty fotsiny ihany fa tsy misy fandraisana anjara na zavatra atao akory amin'ilay olona mahonena dia vitany hoe mampalahelo izy tahaka an'izao sy tahaka an'izao ny momba azy dia raharaha tokoa ny mahazo azy vitan'izany fotsiny ihany ny ny olona fa Jesosy eto rehefa honena ity vehivavy ity dia nisy zavatra nataony amintsika matetika rehefa honena dia avy amin'ilay fitenenana ny hoe ny tompo-paty mahafaty mahatatsy ihany fa mpamendry fendro no betsaka Jesosy anefa tsy namendry fendro na nitsetsetra fa tena namerona ity zanakalahiny mpitondra tena ity faty efa andalana ny hasitrika na haterina na halevina ity eto ity dia tsy voalaza aloha ny nanjoan'ny reniny rehefa velona soamatsara ny zanany fa azo lazaina hoe faly izy fa ny olona teo no natahotra nisy nahatsiaro fa mpaminany ity tonga eto anatrehan'ity dia tsaroana amin'izany ny tamin'ny testamenta taloha toy ny nataon'ny Elia tamin'ilay zanaky ny mpitondra tena tao Zarefata ary izany no nahatonga azy ireto hisaintsainany hoe tena asan'ny mpaminany tokoa ny mamelona tena mifandray amin'Andriamanitra tokoa ny mpaminany ka mahatanteraka asa lehibe sy asa mahagaga ka dia eritreretiny fa tahatahaka izany ihany ity zavatra ataon'i Jesosy eto ity kanefa raha ny bokyn'ny Lioka manontolo no eritreretina dia io ilay omen'ny mpandinika ny soratra masina lohateny hoe filazantsara ho an'ny malahelo ka nampalahelo an'i Jesosy ity vehivavy ity izay zanaka lahatokana ny teo aminy izy efa mpitondra tena raha teo dia sitraky ny tompo ny hamerina ny zanany eo aminy ary hanehoany miharihary amin'izay rehetra manatrika azy fa izy no tompo izy no Andriamanitra ary izy ny tompony aina misy isiany ny mandrakandroany eo amintsika no teha tao hoe mahay manangana amin'ny maty dia nisy ny sy tantara tahaka an'izao mahay manangana ny maty ho ny ty mpivavaka anankiray dia napatoriany ilay olona nomeny fampatoriana zany dia nieritreretiny hoe eo anatin'ny ora zao io a tsy maintsy mifoha tsy nahadinika ny maro fa dia nantsoiny ny vahoaka avyenareo ijery fa izaho mahay afaka manangana amin'ny maty dia nomena ny fampatoriana natory tokoa ilay olona rehefa avy eo tonga ny ora izay nieritreretina hifohazany jerena tsy ny foha diso dozy ilay fampatoriana nomena azy ka dia natory soamatsara ilay olona tsy natory ny heritra na nanonofy fa maty araka ny fieritreretantsika azy io moa tsy de diso araka ny soratra masina fa raha andeha hamohan'ny Lazarosy Jesosy dia nyteny tampianany hoe andeha hamoha azy hoe tsy maty fa matory ny maty dia matory
Izay izany no neritreretina. Diso hevitra ity mpivavaka anankiray ity. Tena diso tetika tanteraka. Satria neritreritra fa izany ny vahaolana hamitahana ny vahoaka. Tsy mba izany neny Jesosy eto fa mampiarihary ny mahatompo ny aina azy izy ka dia nanome aina indray ity zanaka lahiny mpitondra tena tamin'ny alalan'ny teniny ka nilaza taminy hoe miarena. Izany ny teny nataony dia niarina ny lehilahy ary ny teny velona soamantsara. Nahitany reny ny fifaliana nahazo famindram-po tamin'Andriamanitra ity mpitondra tena ity. Nangina ny tomaniny. Io dia tsy tahaka antsika sasatsasany fony tamin'ny mbola tsy nandray an'i Jesosy. Rehefa maty dia misy litania atao ao anatin'ny ranomaso. Ia koa re ro tahaka an'izao dia roso tokoa avy agnao ra siny sisa siny sisa. Izany ilay litania. Tsy dia ny alahelo amin'ny fisarahany zany fa alahelo amin'izay zavatra ny fanaovana fony fahavelon'ilay olona. Tombontsoa manokana ho an'ny tena ihany no nitsinjovina tamin'ny alalan'ilay fisarahana. Tsy misy tombontsoa na kely ho an'i Jesosy ny nataony amin'ity zanaka lahy ny mpitondra tena ity fa ny hanehoan'ny asan'Andriamanitra izay mahaandriamanitra azy ihany koa eo anatrehan'ity zanaka lahy ity dia nofoaziny ary hanomezany fifaliana ny reniny izay ao anatin'ny fahoriana tanteraka. Izay saiky very fanahy mbola velona nefa natraka an'i Jesosy tamin'ny namohazany ny zanany. Dia velona soamantsara afaka nidera, afaka nanome voninahitra an'Andriamanitra ity zanaka lahiny mpitondra tena tao sarefata tao naina ity. Isany voatsinjon'Andriamanitra ihany koa isika tsirairay izay tonga eto izao. Na de tsy niteny reto vahoaka nanatrika an'i Jesosy ary ny hoe izao ny teniny eo amin'ny andininy faha enina ambin'ny folo hoe mpaminany lehibe no efa mitsangana eto amintsika ary Andriamanitra efa nitsinjo ny olony. Ny olony de zay rehetra nandray azy, zay rehetra nanaiky natao batisa ho amin'ny anarany de isika fiangonana izany de isan'ny olon'Andriamanitra ihany koa. Hitan'i Jesosy io alahelo, io adisaina, io fahoriana, io zavatra maro mianjady amin'ny fiainantsika io. Na dia tsy nisaraka aminjanaka tahaka ity vehivavy mpitondra tena ity ary tsika dia manana ady araka ny karazany avy. Honenanao koa Jesosy. Ka raha honenanao izy tsy mitsetsetra, tsy sanatria mandambolambo ka manao izay vao maika hampitombo ny fahorianao fa manaiky hanaisitra izany fahoriana sy alahelo mianjady aminao izany. Ka manoatra noho ny nataony tamin'ity vehivavy mpitondra tena ity no tiany hatao amin'ny fiainanao. Ka raha tonga eto ianao dia tsarovy ary todiho ny teny fanevantsika amin'izao isataona izao hoe raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Matetika mantsika dia ny filantsika sy izay metimety amintsika sy izay fantatrintsika tokony ho amintsika izany no angatahantsika sy tadiavintsika amin'Andriamanitra. Fa eto mety tsy nitady sy nikasaka sy tamin'Andriamanitra izay tokony ho azy akory ity vehivavy mpitondra tena ity. Kanefa dia nanaovan'Andriamanitra izao zava-dehibe izao. Honena azy izy dia nanome famindram-po lehibe sy mahagaga
tamin'ny nananganan'ny zanany indray izay efa hoentina halevina hoy isika tamin'ny maty. Isika rehetra izao kory hiava malala ao amin'ny tompo dia samy efa nanaovan'Andriamanitra zava-mahagaga. Fa raha hoy isika tsy mbola nanaovan'Andriamanitra zava-dehibe sy mahagaga noho ny famindrampony isika, mandanga isika. Fa maro izany ny tsy finoantsika, ny tsy fahatakarantsika ny fikasan'Andriamanitra ny amin'ny fiainantsika, izany mahatonga antsika hisalasala sy hanahana. Fa efa namindra fosy nanao zava-dehibe taminao ihany koa Jesosy. Ka ny anjarantsika dia ny misaotra, mankasitraka, manome voninahitra ny anarany ary midera anandry aminanitra, dia manao toy ny nataon'ireto vahoaka ireto ihany koa ny hoe manambara sy mampiely an' Jesosy sy ny zavatra nataony amin'ny manodidina antsika. Indraindray rehefa mijoro vavolombelona tsika dia fijoroana vavolombelona diso toerana ihany, satria tsy ny zava-dehibe na ny zava-mahagaga nataon'i Jesosy no ambara, fa toan'ny tenantsika no toritsika, ny tenantsika no lazaintsika, ny tenantsika no ambarantsika. Fa asehoy mandrakariva fa efa nanao zava-dehibe sy mahagaga manohatra noho izao fananganan'i Jesosy ny zanaka lahy ny mpitondra tena izao teo amin'ny fiainanao koa ny tompo. Ka engany isika rehetra izay mamonjy izao isataona izao dia hihai no mandrakariva ny feon'ny fanahy ka hahatsapa sy hahatsiaro ny zava-dehibe izay efa nataon'i Jesosy ho amintsika. Fa raha ny marina na tsy maty aran'ny vatatenantsika tahaka ity lehilahy ity, dia maro ny mbola maty fanahy vo mbola velona. Misy ny very fanahy mbola velona. Kanefa izany fahafatesantsika izany dia efa nosoloan'i Jesosy tenany teo ambonin'ny hazo fijaliana, ka noreseny sy nohitsakitsahany ka velona mandrakizay izy eo ankavanany iray mbola mifona ho antsika. Ka io Andriamanitra velona io dia honena antsika, indrindra raha mbola manao ny hadalantsika isika. Tsy mahafo ireo fahazaran-dratsy maro samihafa isika, tsy manaiky ny fitarehan'Andriamanitra ny fiainantsika isika, dia honena antsika Andriamanitra. Malahelo antsika Andriamanitra satria tsy tia ny ho faty isika fa ny ho velona mandrakizay eo aminy. Azo antoka ny teniny fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay fa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay raisony fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray, ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny amena.